Toko faha-31, andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-31 farany. Rehefa hitantsika dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Iza no mahita vehivavy tsara fa ny tombany dia mihoatra lavitra noho ny voahangy. Matoky azy ny fon'ny lahy ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy. Soa no ataon-dravehivavy aminy fa tsy ratsy, amin'ny andro rehetra iainany. Mizaha volon'ondry sy rongony izy ary mazoto miasa amin'ny tanany. Toy ny samban'ny toy ny sambon'ny mpandrato izy ka avy any amin'ny lavitra ny itondrany ny hanina. Mifoha izy raha mbola alina ka manome hanina ho an'ny ankohonany sy anjara ho an'ny ankizivaviny. Mihevitra saha izy ka mahazo azy. Ny vokatry ny tanany no anaovany tanim-boaloboka. Misikina hery izy ary atanjahiny ny sandriny. Hitany fa tsara ny tombom-barony ary tsy maty jiro mandritra ny alina izy. Mandray ny fihazonam-boa voa izy ary ny tanany mihazona ny ampela. Eny, mamelatra ny tanany amin'ny mahantra. Tsy manahy ny oram-panala ho amin'ny ankohonany izy. Fa ny ankohonany rehetra samy voatafy volon'ondry mena avokoa. Manao manao firakotra ho azy izy, ny fitafiany dia rongony fotsy madinika sy lamba volomparasy. Ny lahy dia hajainy eo am-bavahady, raha miara-mipetraka eo amin'ny loholona. Manao akanjo hariry madinika ravehivavy ka mivarotra izany, ary fehikibo no amidiny amin'ny mpandrato. Hery sy voninahitra no fitafiany, ary ny andro ho avy dia ihomehezany. Manokatra ny vavany amin'ny fahendrena izy, ary ny lalàn'ny famindram-po no eo amin'ny lelany. Mitandrina tsara ny ataony ankohonany izy, ary tsy homana ny mofon'ny fahalainana. Ny zanany mitsangana ka midera azy hoe sambatra. Ny lahy koa mitsangana ka midera azy hoe maro ny zazavavy nanao soa fa ianao manoatra noho izy rehetra. Fitaka ny fahatsaram-bika ary zava-poana ny fahatsaran-tarehy fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany no hoderaina. Omeo azy ny avy amin'ny vokatry ny tanany, ary aoka ny asany hidera azy eo am-bavahady. Amen.